Ny olana amin'ny gasy zany an, de manao inona moa zany, mandray an-tendrony, manao conclusion an, zavatra hitany ato amin'ny facebook an, no anaovany conclusion hoe ty olona ty ohatr'izao na ty olona ty ohatr'izao. Fomban'ny olona bado any zany. Ohatra zao ohatra ny hoe manao mandihindihizana amin'ny facebook a, de hoe lehilahy lehibe tsy manaja tena, olona mitafy, olo adala, ny zavatra teneniny eo. Tsy eritreretiny mihitsy hoe hoe facebook io a, de rehefa miasa ny tena de de miasa, matoa apetraky ny olona amin'ny amin'ity poste ty a, mandray olona manao comptabilité manao retraretra zany a. Tsy olona mitapy, tsy olona adala araka eritreretinareo mihitsy satria poste de confiance ny ny eto amin'ny accueil a, ny inona moa zany amin'ny hébergement no fitaratra voalohany ananan'ny client. Io zany no vitrine ny ny hotely zany a, ny zahay ato amin'ny ato amin'ny front office, front sy back office. Back office koa mantsy mi-traiter ny facture, mi-traiter ny ny comptabilité sy rehetra rehetra. Dia zay nefa sady manao front no manao ny back office, manao ny administration, manao ny inona moa zany taratasy momba ny mpiasa rehetra rehetra. Dia rehefa ohatra zany ianao zany miaina amin'ny Facebook a, dia tena iny loha tsisy fotony, iny loha tsy manaja tena loha zao. Indrindra indrindra leo miteny ratsy. Teny ratsy zany ianao zany dia hoe jilamboto zany satria miteny ratsy amin'ny Facebook a. Nefa dia inona moa ny dikan'izay Facebook? Inona ny dikan'izay Facebook? Manala azy anie ny eto. Aiza moa za teo? Indrindra indrindra rehefa ohatra hoe stressant ny asanao, maro ny asanao dia rehefa Facebook no tena manala azy. Dia iny no ilazana fa olona ohatran'iny ve? Olona ohatran'iny ve? Fa atoroko zavatra anao hoe olona manana responsabilité an. Responsabilité dia ity. Rehefa ity no ataonao ohatr'izao a, dia manao sonia ianao, manao sonia ianao a, ny dikan'izany a, olona manana responsabilité ianao zay, fitomboka, fitomboka ny inona moa zany ny ny entreprise ity, dia scanner ity dia alefa. Fa tsy dia hoe izay zavatra hitanao ohatra zao ohatra misakafo irery eto amin'ny Facebook dia iny tsy manambady, tsisy sipa, tsy manana zao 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 zao. Ny hitanao eto amin'ny Facebook no tsy tsisy vady, tsisy sipa fa tsy fantatrao izay fiainana any. Ka ampitoviany amin'ny fiainan'ny zareo hoe fiainan'ny zareo eritreritra avoaka amin'ny Facebook. Ah, misy miteny hoe ah tsy manana trano, zao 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 zao. Tsy mivoaka eto amin'ny Facebook ny aty tranoko. Ny inona moa zany ny anaty vilany tsy mivoaka eto. Ny fiainako tsy mivoaka eto. De iny de de mankaleo be le le fanambany zany e. Hoe olona tsisy fotony, olona mpiteny ratsy. Fa inona moa zany anatra fotsiny aho hoe aza de manao jugement superficiel, aza de manao jugement amin'ny zavatra hitanao données hitanao amin'ny facebook, tsy fantatrao ny ataon'le olona, tsy fantatrao le olona iny rehefa any amin'ny inona moa zany tena fiainana. Dia be dia be mihitsy tonga dia mandray anona eto dia ah iny ve ohatra olona ohatran'iny ve ny atao ministra, olona mpiteny ratsy ohatran'iny ve, olona zao zao, misy teny ratsy azo atao eto, eto miteny ratsy indray mandeha dia fini, tsy vitan'ny voaroaka fa ny référence anao mitady asa toeran-kafa any koa. Hoe hanompa client ohatr'izany. Ny référence anao dia grillé tanteraka ianao raha niteny ratsy indray mandeha na voateny ratsy indray mandeha fotsiny na amin'ny téléphone na amin'ny inona. Zany zavatra tsy tsy eritreretin'ny olona mihitsy zany fa dia olona mpiteny ratsy, olona tsy mpivavaka, olona devoly. Zay le izy hoa, matoa manana an'ity fitomoko ity, manana droit manao fitomoko aho, manao sonia aho. Manana responsabilité zay. Tsy zavatra diso diso, zavatra fopla no alefa any amin'olona any fa. Facture n'entreprise. Ahoana moa nanaovako an'izany? Io, ah, tsaroako teo fa donné. Facture n'entreprise io ah. De débiteur. Débiteur. De izay no manaraka ny inona moa zany ny débiteur ny ny inona moa zany rapprochement bancaire. Oa efa nandoa vola ve efa voaloa ve le facture ohatr'izao a miditra anatin'ny compte n'entreprise olona atokisana miditra anatin'ny compte n'entreprise zany a de vérifier ny paiement hoe payé payé sa tsy payé io zao de débiteur zao io. Io vao nataoko sonia teo. Rapprochement bancaire no filazana izany. Amin'ny teny frantsay fa indray mantsy amin'ny teny allemand. Amin'izay koa manao réception aty tsy hoe ohatran'ny ao amin'ny hôtely Devolana na hôtely Voahirana fa réception zany aty a vaste be zany, vaste be zany fa fa aza ambanimbaniana aza sous-estimena, zay le izy. Averiko farany, tsy hoe rehefa miteny ratsy amin'ny commentaire amin'ny facebook na mandindihy amin'ny facebook aho de zay le olona fa ny olona ay misy zavatra adinoko misy zavatra adinoko tsy mino nareo raha ilazako hoe tsy mino nareo raha ilazako hoe mbola tsy ary niteny ratsy na indray mandeha teo mason'ny zanako Zanako zao efa 25 taona mbola tsy ary niteny ratsy na indray mandeha. Na tezitra hatrao mitondra tôbila dia misy olona manao fôpla amin'ny tôbila dia hoe hanompa nanao fihetsika inona moa zany amin'ny tanana. Tsy mi-passe zany. Efa miaraka amin'ny zanako dia olon-dehibe ray aman-dreny zay ny azahoako zanaka hendry sady mianatra. Fa tsy dia tonga dia raisina fotsiny hoe tsy mpivavaka iny, devoly iny, aza miarakaraka amin'iny, aza minamana amin'iny. Zay le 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 ny olona zany rehefa bado an, dia tonga dia mandray argent comptant daholo izay zavatra hitany, zavatra hitany amin'ny facebook eo no anaovana analyse, ah lery mihinan-drery, ah lery tsisy fiainana, lery zao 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 zao, tsy fantatrao ny fiainana. Ny olona discret, discret fa tsy ny ohatran'ny ianareo a banabanaka eto amin'ny facebook daholo ny ny fiainana manontolo. Fa ny nay a, zay zavatra tianay avoaka any facebook any a no avoakanay fa tsisy zavatra fantatrao mikasika ny vie privée-ko. Asa miteny ah iny izy zao, ah iny zao sao sao sao. Tu connais que dalle. Ary tsisy olona n'iza n'iza olona aty Suisse mahafantatra ny fiainako. Zay de aoka hazava na namako akaiky ara. D'ailleurs tsisy namana, tsisy namana, tsisy namana akaiky aho amizao. Fa ny milagy fotsiny ny gasy aty andafy aty fampitsikilo fiainana sy fanenjika fotsiny ianao raha ohatra maka namana ianao de hoe resaka mirevy ianao de vita ny revy zany fa tsy anao tribunal ianao hono niteny an'izao tamin'ny alina hono ah satria hono zao ary ianao hono ratsy loha be hono fa zao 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 tsisy fotoana hifanazavana am'zany fa ndana mivitika faty any dolo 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 Ny asa aty andafy aty an, 70 isanjaton'ny fotoananao, 70 isanjato. Ny 30 isanjaton'ny fotoananao an, dia ny fianakavianao an, fialambolinao an, ny zanakao an, ny ny inona moa zany, ny adidy aman'andraikitra, ny tokantranonao. Dia iny 30 isanjato iny ve dia mbola laniana amin'ny gasy hifanome lagy isan'andro hoe, oe ianao hono niteny an'izao tamin'ny alina hono, aleo hifanatrehana. Aty an-danitra ange mbola misy an'izany hoe fanatrehana e. Tsy manana fotoana amin'izany. Erstmal der sehr guten Tag. Ja, genau, ja. Ah, okay. So, das war für ein uh, Leid Essen. Okay. Okay, und Sie haben schon äh, eine Vorreservierung gemacht? Ya. Okay, das ist für November oder Dezember? November. Okay, so. Okay, es ist gut. Danke vielmals. Schönen Tag. Auf Wiedersehen. Tschüss. Zay le izy. Miresaka amin'olona amin'ny téléphone tsisy teny ratsy zany. Tsy possible zany. Manoratra moa tsisy teny ratsy zany. Fa tsy dia zay no anaovana caricature, ametrahana étiquette. Mandihindihy amin'ny Facebook dia lazaina io olona tsy matotra, io olona olon-dehibe inona moa zany tsy manaja tena, zao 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 zao. Mila ampiakarina kely ny niveau zany rehefa mandinika misy mila ampiakarina kely. Fa ty responsabilité ty. Zany zao ohatran'ny teo zao laid S no nisahana teo a. Sakafo, sakafon'ny inona moa zany le aty zany efa misy olona maty avy mandevina dia miara misakafo. Ka raha ohatra inona moa zany sakafo ohatr'izany a, groupe-na olona 30 na 40 ka ohatra tsy tsy voarainao amin'ny date correcte zany na na tsy mety ny fomba firesahanao amin'olona any a. Grave be, tonga eo ny olona avy nandevina de diso ny daty na tsy voaomana, tsy azo eritreretina e! Responsabilité be ary zay le le zavatra mila pointu zay, ohatra hoe ty facture nalefako ty zao raha misy diso io facture io, valeur anana mille euros, 2000 euros, 5000 euros no atao. De zay ny atao fa tsy io tsy hoe receptionniste amin'ny hotely Devolana na amin'ny hotely Voahirana manome la clé fotsiny non non ah, bureau ray manontolo ty ah. Sûr daholo.